Tantara mitohy nosoratan'i Njaka Randria. Hovelomin'i Gégé Rasamoely, Christophe Rabearimanana ary Liva. Miaraka amin'i Nirina sy Marine. Mandray feo, Heroda Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarnaivo. Manatontosa tapa-porohana. Andro voalohany. Bella, mba mifohaza leroa mandrotsaka vilon'omby de manomana fiasana a! Fa tsy henon'lah ve le masira efa mihirahira izany e? A? Sa mbola hiandry lakolosy mopera indray vao hiarina? Nen'i dadabe Rakenda koa rangaha tsy. Torimaso mbola matsiro be izany. Ianao mihitsy ny lakolosy tsy mahalala fomba tsy misy fivoarana eo. Mahita moazana anay foana nefa faratory mbola matsiro be izany. Aleo rangaha moronana. Ah, efa avy any ka. Efa avy mihinana ry zalahy ao. Tsy renao ve izany mirangorango vilona any izany e? Uhum. Ka tokoa ny ara ny vary e. Iza anefa ny ambony za sa ny vary? Ah, za aloha no hitokona vetivety ko. Ny vilona aza mbola roa gony reto, inona no narotsak'i se tao? A? Zany ve? Ary ny tokona koa zany ry vilona dia niverina ao anaty gony? Za tao anaty nofy ve izany le nandrotsahako azy teo? Maratrako le kely ity fa mamazivazy ahy mihitsy e. Aza ratrana re aho fa efa lasa sao dia vao mainka hitokona eo ihany koa ny fahasoavana ko no. Tady ho lasa be di-doha mihitsy le kely iny tato ho ato izay a. Asa na izy tsy mba nahita varavaran-tsekoly na efa mihalehibe tokoa. Nefa raha lehibe ve dia tsy mba hahira-tena? Zay zandry be a! Andeha se! Io Madame Perline, izy no solon-dray aman-dreninao any Antananarivo any a! Tsy hitovy amin'ny eto mihitsy ny any fa mahaiza atoro sy ahitsy amin'izay tokony hijorana any. Mazava? Eny re ry dadabe a! Tsy zazakely intsony aho akory fa aza manahy ianao. Endrey tsara koa nareo sao dia hoe tsy eto aho dia hanao akambo eo a! Ao Sely hijerijery sy hanampy anao. Zay no ela nefa ela tsy azo lalovam-potsiny. Ka andeha izato isika ray aman-dreny Madame Pery hanainga. Za zany efa ta hitaingina taxi-borosy ko marina tsy efa mangidihidy mihitsiny. Eny re a! Andeha tsika fa tandremo fotsiny sao tsy hahazaka fiara a! Oadray! Efa niomana ako! Pecto be iray paquet mihitsy no novidiako tsetsatsetsafiko eny an-dalana eny. Sa tsy mahazaka ahoana aloha izany tianao tenenina izany e? Raha tsy hoe za no hibaby an'le fiara angaha? Raha zay mantsy de tena mety tena tsy hahazaka aho na de hoe ny lanjan'ny ziogan'ny omby iny foana aza. Eny ary re ry Tsiakindremady a! Andeha amin'izay zay sao ilaozan'ny karetiko. Gaga aminareo mihitsy aho ko! Lozako eo ny farany! Za efa hatramin'ny alina no namikitra tongo-pandriana sy nakanaka avance tamin'ny nofinofy nitaingina. Hum. Mitaingina inona andro alina rery toa zato izy sa. Audrey, fa taxi-borosy fa inona koa e? Ary hitako anie ny nanenoneno ohatran'ny inona le farafara tao e! Ka zay e! Hehe! Lasa zao raha tsy midofotro. izany taxi-borosy aty e! Mitandavana ohatran'ny vitsik'ambo manaraka hazo boboka. Ee! Tsy taxi-brousse izany ireny ry be fa fiarakodia isan-karazany a! Otry! Ka angaha ny taxi-brousse no heverinao fa tsy fiara isan-karazany? Misy mille kilao dia misy kara be dia misy kara kely. Dia misy Mercedes ary misy Sprinter, 404 sy ny sisa e! Camion bory loha ohatran'ny Andra George koa aza mbola misy aty ko! Ssy! Ary moramora fa mahamenatr'olona! Embouteillage ny fiantsoana an'izao. Toa tady teny ratsy izany anarana izany. Fa Mbala lavitra mihitsy angaha ny garan'akoho aty? Garan'akoho ahoana koa e? Angaha aty misy an'izany? Fa ny farany ka! Ny any tanàna mantsy izao rehefa mandeha miantsena dia any amin'ny garan'akoho ny farany ko! Marina raha tadidiko intsony ny lalana miverina. Ahay ve terminus e? Aa kely sisa dia ho tonga e! Hay ternimis ny anaran'izany aty? Hehehehe Hay teny farantsay ihany ialahy ry lehibelona raha izao no mitohy. He, neveriko fa efa tery amin'ny olombelo tsy akoho izao isika no tonga. Fa le tôlôbila aloha tena tsy erany a! Tena tsisy anahazam-bary mihitsy ny arabe raha azoko ny kajy. An'iza daholo izany zo reo? Samy manana ny tompony daholo re ireny ry Bella a! Marina raha tsy ireny indray no betsaka aty noho ny olona? Ah! Tena mba hangataka ray amin'ireny aho rehefa hody dia entiko miady mangahazo sy maka villa any Anjesibe sy any Antatamokely. Aza mirediredy eo ry be a! Ary moramora fa jereo fa aty amintsika daholo ange ny mason'ny olona e! Dia inona anefa no raharahiantsika an'izany na aty hatramin'ny morony sy ny orony ary ny sofiny aza e! Mijerijery ihany ny azony atao sady maso mijery koa angaha moa mitondra mody? Ah, izay fa tonga tsika. Eto ny farany ry be a. Ah, Ndao izay ny hidina. Eto amin'ireto be olona be ireto ve? Dia aiza ny tranontsika eto? Mbola mifindra bus tsika. Ah. Farany taxi bus no eto a, fa tsika mbola any Ambohitrarahaba. Ah, manahoana daholo nareo? Salama e! Oadray. Toa tsy misy mamaly. Andao ry be fa tsy fanao ny miaraha-bolona aty a! Hay ve ka baribarianina be tsy mahalala fomba tahaka izao ny ety e! Alako ihany any tanàna ka! Fa iza daholo tokoa aloha ireny toa olona efa aman'arivorivony ireny nefa toa tsy misy haiko sady tsy misy mahalala antsika akory. Tena be olona ihany kay eto an-tany ka. Reny izany moa izao dia olona avokoa. Dia malagasy daholo. Inona avy ity tsy. Sao hihinana pecto be aloha Bella e. Drais. Ato aty mihitsy. Tsy mandà pecto be izany aloha Bella. Na dia efa laniko aza ny iray paquet. Hay ve Toto ty ka tena mankafy an'le pecto e! Ie! Za tany ambanivohitra sady miandry omby no mitsetritsetra pecto be. Ah, manahoana tompoko ô! Fa inona ihany izany no mahatonga anao mirabaraba olona eo foana e? An? Ka ty za mbola tsy manambady anie no iarahabako azy e! Aleo arabarabaina ihany ny mpandalo fa tsy mbola fantatra ze ho rafozanina ko! Iza no mahita raha mba aty Andakirabe aty Antananarivo aty ny anjaram-pitiavako de zay no saika nahatara fanambadiana ahy. Ndry! Fa nga efa tara hono zato izy? Mbô marina anie izany e! Fôtana! Atsangako mihitsy ny tanako raha tsy matoky Toto. Ao fa itadiavany be raha izay izany foana e. Ay. Fararahan'olona ange aty Iarivo e. Arivo ahoana? Arivo ariary? Ehe, Antananarivo ihany no Iarivo ry be a! Hay va re, za ve nahalala. Ary aty amin'ny trottoir lalana fa inona ary ity ataonao any anaty lalana ity? Hum? Otry. Lalana malalaka be io ko. Inona ny fanitsihana any? Tsy hanitsaka hitan'olona any tsika? Aa, aza be famaliana aloha ianao fa mbola ampianariko anao tsikelikely ny fomba fiainana aty. Fa angaha tsy mitovy daholo ny fiainana? Samy amin'ny lavakorona. Aha, ianao ty? Raha tsy hoe misy mandefa rivotra angaha izay vao tapenana ny orona dia amin'ny vava indray no miainako. Dia amin'izay tsy maheno fofona maina. Mba mangina ianao e. Eto tsika miampita aloha e. Ndao. Alà aloha tapitra ny fiara vao manapa-dalana ka. Sady maninona raha ery aloha fa eto amin'ity vao nolokoina tsara tarehy ity kosa ve aloha tsy hahaloto be eo ity lalana ity? Hum, eto mihitsy ny fepi-tany. Marika fepi-tany io loko io. Azonao? Tokony mba le loko tsy hitan-doto izao no atao ety anaty lalana hitsakitsahan'ny olona ety. Nandra! Eo! Eo miara-mirona reo olona a! Ndao haingana! E! Ary moramora fa tsy mitrifatrifana ohatran'ny soavaly tapa-kofehy eo. Tsy maintsy mandeha haingana raha tsy ta hitsahan'ny taxi-borosy ety ko. Ka, kay moa embouteillage. Raha mihanahana kely amin'ireny anie izany ka fisaky ny embouteillage e. Tonga dia tsisy raisina angamba fa raofina. Ha! Tsy ta hahita. Mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana, mampafana amin'ny andro mangatsiaka. Pecto, fonosana vaovao, ny ao anatiny tsy miova. Pecto, aoe! Reraky ny miteny anao aho ka. Soa f'efa tonga tsika. Ety izany ny tanàna? Ety no Ambohitrarahaba. Dia efa mahazo miarahaba amin'izay izany? Aha, raha olona fantatra a! Manahoana e! Manahoana! Zany le velona na be laza avy any Adravoana. Izy? Efa hoe raha olona fantatra ihany hoa. Eny e! Haiko izany fa za ve ho fantany raha tsy mitolona fa toto koa izany? Ka tsy izao boto sy adala rehetra izao dia hanaovana an'izany ry Bella. Ah faly mahafantatra an'i Bodo. Hay enao moa izany le mpihira? Hehehe tiako be le hiranao a! Indrindra le hoe malahelo an'i Belonga Malahelo am belonga hehehehehe. Fomba fiteny zany fa tsy enao ty i. Aa ka za ve mahalala? Aa de mangina rehefa tsy mahalala. Rehefa misy tsy hay a de za no bitsibitsihana fa tsy mitsoatsoana eny imasom-bahoaka eny. Tonga tsika e. Ty ny vavahady. Hitanao io sonnerie io? Aha. Io ny mpitsirina avy eto a, dia mivoha ny vavahady rehefa avy eo. Fa maninona koa no atao avo be ohatran'ity ny tamboho? Dia aiza moa izany no hifankahitan'ny ety ivelany sy ny ao an-tokotany? Tena tonga aty andafy elah ry lebel, ela ny ela. Ah! Re koa zao misy sonnerie nefa toa tsy misy an'le fanapotsirana eo akaikiny. Aleo hoe anontaniako. Ary aiza ny fanapotsirana an'ity sonnerie iray ity? Hum? Aiza koa izay sonnerie eo? Toilette io! Tsy hitanao angaha io soratra io? Toilette? Hum! Ah! Ao zany lety no mipetraka? Kay soratra zany ny anaran'ny tompo fa tsy sonnerie. Ary neveriko fa de le soratra anie ny sonnerie rehefa miteny farantsay e. Fa ianao ty marina moa zany tsy mahay mamaky teny e? Hum? Mamaky tay ihany ny tena angadiko fa zany mamaky teny zany aloha tsary mbola nataoko hatramin'izay niainana raha tsy hoe voampianarina angaha? Za ndray anie vonona ny hianatra an'ze asa misy retraretra e! Very aho marina. Hein? Fa kilasy fahafiry moa zany ianao io niala nianatra? Za angaha nianatra e? Tsy nianatra? Tamin'ny mbola kely aho no hoe alatsaka hianatra fa ha! Nitsoaka ako. Iza koa no alatsa-datsakareo aho fa za angaha vato? Ny vato latsaka an-kady aza efa tsy fidiny. Tena izay ndry vao nahita angano. Hum! Raharaha hafa indray ity taiza gidro ity. Tena tsy mifidy tarehy marina ny havendranana ka. Ary tena diso safidy ihany aho nikasa ny hikarakara azy dia hoe ho alaina vady. Ah! Saingy efa natomboka moa izy ity dia tsy maintsy tohizana. Izay maharitra ho vadin'andriana. Aza hitako ka vadina gidro. Ohatray. Ary memetany vaky anie toto zany e. Misy tsy ampy kely ny nifiny. Fa reo sisa kosa tena mitovy an'le an'i Bobby mihitsy a. Ha! Tsy azo sangisangiana raronitra. Sady tonga dia amin'le sarotra hifika mihitsy. Hum! Io koa ny anao lafa manomboka mandinika. Ary aleo hanaovana fihetsika manintona. Ary toa nitsangana. Fa ho aiza be? Dia aiza moa izany izao no mba kirihatra aty? Toa. Ataonao inona kirihatra? Ka ohatran'ny tereny aho izany ko. Teren'inona? Te hikapa re ah! Hay ve! Mbola rahampitso isika vao afaka miantsena e! Retsy aharetsy aloha tsy fohana. Ah, tsy mahandry rahampitso izany aho ka. Ayy! Be koa izany! Sady maninona izao raha saro-kenatra amin'ny. Ka, ka poritra mafy aho aha! Te, tena marina raha tanako intsony ity. Tena poritra te hikapa rano sy ventiny mihitsy anie aho ah! Hay ve te handeha toilette ianao e! Efa le natoroko anao teo iny. Ao an-trano ao ve? Ie. Fa, fa angaha tsy hoe ao lety? Ay, midira ao dia ao atao. Haingàna sao hanondrana eo tsy draty izy. Ah. Ato ve izao hisy bozaka mafana? Hum. Atao eto ivelany eto izany sa... Koa ia moa izay vahiny madama izay ary tsa mba hitako. Tsa mba efa fefak'adiny izay vao tetiko aby ny efitragno hatragny amin'ny dosy agny. Hatramin'ny zaridaina fa dia ehe. Tsa mba nahita aho. Avelao koa jereko amin'ny toilette fa toatraporitra koa ny afo izay. Ha! Maty aho. Toa natory am-pitoerana re ty. Io izany ny vahiny aminy. Vao tanora koa aloha izao. Ary avelao hivoaka moramora fa soa fa tsy hahita ny aza. Maraina sahady ny andro. Ah! Ary aiza azany? To. Hum. Alà aloha sasana ny tarehy fa. Kay. To. Toa hafahafa be anie izany rano izany e. Ah, tena misy fofona hafahafa. Dai, loza marina fa izay vao tsaroako. Aleo hivoaka fa misy mamay ihany ilay trano kely mampidi-doza. Izay, dia mikatona ohatran'izao fotsiny anie dia... Ah, izay indray dia mihidy. Ary raha vao mihidy izany ity dia miandry lera mihitsy vao mivoha. Nefa tsy sonnerie ho potsirina tahaka an'ilay atsy am-bavahady dia avy eo mivoha. Iny kosa fa taiza. Tena mba mampiomehy koa ity fitakandrakandrana. Ny fitafiny e! Tena sahalan'ireny tanavy niakatra ville ireny koa. Be rera-dia tokoa angaha ka rendrika tao am-pivoahana tao. Fa i kosa aloha dia tsy mba ratsy e! Salama re agnao! Akory tompoko ô! Ah, ah. Oay ry lanitro! Toa tovovavy zara raha miakanjo, tsy mahalala menatra. Tony angamba izany atao hoe makorelina lazain-dry Ratex sy ry Leisely tany tanàna izany. Io fa variana be io mandinika ahy. Tara agnamiko koa angamba. Sa efa henony avokoa fidoboky ny foko izay. Trasiny coup de foudre. Izay tokoa angamba. Te hibitsika romantika fa vao nitapaka ny lelany. Za koa vao mandrafitra tononkalo mamy ho ahy. Eh, asa. Ramose ô! Miakara ho'a agnao sy madama. Toa mihenahena fotsiny marina. Oay! Tafintohina izy marina. Aleo vonjena soa hinjery eo. Eh! Sa mba agny ny lalana fa atiky. Vavahady maka velana io. Sa mba maka antragno io. Madama ro miandry anao. Loza koa zany marina. Saika tsy hitako hatramin'izay lalako ombany ity. Zao angamba le atao hoe voan-tamberin-tany. Ndry! Zato famindrany, ny fijeriny. Vena re agnao ry mpanjakan'ny foko vao hianjera tatratrako. Zay aho vao tena tamana tagnaty vavahady ato. Mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana, mampafana amin'ny andro mangatsiaka. Pecto, fonosana vaovao, ny ao anatiny tsy miova. Pecto, aoee! Pecto be, ilay mampafana amin'ny andro mangatsiaka, mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana, nanolotra ho anao teo. Teo ihany teo. Tantara mitohy nosoratan'i Njaka Randria. Novelomin'i GG Rasamoely, Christophe Rabearimanana ary Liva. Niaraka tamin'i Nirina sy Marine. Nandray feo Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika i Arnaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Mbola hitohy.